Salamo 7:20 nataony Davida. Ianao no nantsoko Andriamanitra ry vatolambiko aza manetsy mitadiny amiko fandrao raha mangina amiko ianao dia ho tahaka izay midina any andavaka aho. Mihaino ny feon'ny fifonako raha mitaraina aminao aho, raha manandratra ny tanako ho amin'ny fitoeranao masina indrindra aho. Aza hitao indray manapikipaka amin'ny ratsy fanahy sy ny mpanao meloka aho, fa ireny dia milaza fihavanana amin'ny namany, kanjo ratsy no aompony. Manomeza azy araka ny asany sy ny faharatsiany ataony, eny manomeza azy araka ny vitany tanany. Valio izy arak'izay iendrehany, fa tsy mihevitra ny asan'ny tompo na ny vitany tanany izy dia horavan'ny tompo izy, fa tsy ahoriny. Isaorana ny Andriamanitra fa efa nihaino ny feon'ny fifonako izy. Andriamanitra no heriko sy ampingako, izy no nitokiany foko ka vomavonjy aho dia mifaly ny foko ka ny hirako no hiterako azy. Andriamanitra no meriny ary izy no fiarovana mafy hamonjena ny voahosiny. Vonjeo ny olonao ary tahio ny lovanao, andraso izy ka tezao mandrakizay.